noeloina ho mpamosavy Samuel efa taona izao no niaina teny an-dalambe izy mianatra any ampianarana izy izao ary niverina niara-niaina any fianakaviany. Chaque fois que je donnais cours, Samuel suivait. Isaky ny mampianatra aho dia hitako eo ambaravarana foana i Samuel. Manontany tena mihitsy aho hoe tena tokony tadiavina mihitsy ny fianakaviany io zazy io. Dans notre recherche, on a pu Sarotra dia sarotra fitadiavana nataonay. Nahita ny iray tamin'ireo nenitony ihany anefa izahay. Rehefa nisisika nanontany elabe izahay dia nanome anay adresy ilay nenitony. a pu nous donner l'adresse de ces lieux. Rehefa bevoaka ny Samuel aho dia nandà ilay rain-janako. No niteraka ao no beaziko ilay zaza. Nentinay tany amin'ny fianakaviany indray izy ary najanonay tany amin'ny raibeny sy renibeny. Noraisin'izy ireo izy fa avy eo dia nariany zareo teny an-dalambe teny fotsiny. Tsy fantatrareo anga hoe lasa mirenireny eny an-dalambe Samuel. Taona maro taty aoriana vao fantatray. Amin'izao fotoana izao i Joséphine dia manambady an'i José ary niteraka efatra ary zareo. Fantatro tsara ny tantaran'i Samuel. Tena mampalahelo ahy mihitsy izany. Olombelona io ary tokony ho raisina izy. Falibe izahay. Aty aminay aty Congo dia misy fomba fiteny hoe raha tianao ny hazo safotie dia tokony ho tianao koa ny voany safo. Tena tiako ilay hazo. Ahoana moa no hanariako ny voany? Izany no antony andraisanay any Samuel hiaraka aminay mba ho tsapany hoe izaho no rainy ary afaka miara-dalana tokoa izahay. Ça fait 3 semaines. Telerinandro izay no niarahany Samuel tamin'ny fianakaviany. Faly mihitsy izy ao. Betsaka ny tantara ohatran'ny an'i Samuel aty. Ito andrenivohitry ny République démocratique an'i Congo no misy anay. Kinshasa, tanàna misy mponina 8 ka hatramin'ny 10 tapitrisa eo. Rehefa niaina nandritry ny 30 taona tao ambany didy jadon'ny filoham-pirenena Mobutu ary niaina adipoko nandritry ny 10 taona izay miezaka miaron-doha isan'andro. Amin'ity volana ity ny Net for God dia hitondranareo iny andalan'ny Kinshasa iaona amin'ireny ankizy izay miaina isan'andro aman'alina eny amin'ny rond-point ny Ngaba ao amin'ny tanànan'ny Makala rehefa narian'ny fianakaviany. Nandeha nakany amin'ny foibe misy azy ireo izahay miaraka amin'ny Arnold sy François. Généralement ici on les appelle. Amin'ny ankapobeny dia Chege na Fazer no iantsoana azy ireo. Pour se nourrir. Manao asa kely madinika eny no ataondry zareo raha te sakafo izy. Mandroaka vainafo izy ireo amidy ary ny vola azony amin'izany no hividianany sakafo mandritra ny andro. Ils ont un seul moyen de relation, ces enfants, c'est la violence. Anankiray ihany ny fifandraisana fantatr'ireo ankizy ireo dia ny herisetra. Raha te hihinana sy ny tafy izy ireo dia tsy maintsy miady. Izany hoe ny fiainany manontolo dia tsy maintsy miady. Izy raha te hahavita tena. Pour s'assumer en fait. Ety anarabe ety dia ireo Chege lehibe no mikarakara ny Chege kely. Tamin'izao 13 taona nanomboka niaina tetỳ an-dalabe aho. Amin'izao fotoana izao 12 taona aho, 12 taona niaina teny an-dalabe aho izany. Inona nahatonga anao lasa tetỳ an-dalambe? Ny fijaliana no nahatonga ahy ety. Aty Congo isika izao. 12 mianakavy izay ary dia tsy ampy fivelomana loatra ny ray aman-dreny ka sahirana tamin'ny fitaizananay rehetra. Amin'izao fotoana izao aty an-dalabe. Pourquoi moi je suis maintenant dans la rue? Mananjanaka atao hoe Chris aho fa tsy mipetraka ety amin'ny rond-point Ngaba izy. Comme moi je vis dans la rue, ma femme aussi vit dans la rue. Satria hoe ety an-dalabe ety no mipetraka dia mipetraka ety koa ny vadiko sy ny zanako. J'aime beaucoup aussi ma fille. Tena tiako io zanako vavy io. 10 volana eo izy izao. Maniry ny anana asa mihitsy aho mba hitovy amin'ny olona rehetra. Je serai aussi quelqu'un parmi les gens.
13 taona i Gaylor tsy afaka manome sakafo azy ny reniny any an-trano noho ny antony tsy azo anoarana amin'ny fitadiavana sakafo eny an-dalambe. Nanomboka tamin'ny 9 taona izy dia lasa trano mihitsy ny rond-point ny Gamba. Isan'andro izy dia makany any amin'ny akany ndako Yabiso, akany fandraisana ireny ankizy miaina eny an-dalambe ireny izay communauté du chemin neuf no mitantana azy. Mitady vahaolana ireo mpitantana ny akany mba hamerenana ny Gaylor ho anivon'ny fianakaviany indray. Gaylor en fait efa indroana verina teo anivon'ny fianakavianay i Gaylor, nefa mahantra loatra reniny ka tsy afaka nikarakara azy na arabola izany na ara-pitiavana. Fa hitanay kosa ny rainy izay manana toerana tsara satria taleny SNE izy. Nandeha niaona tany miaraka tamin'ny Gaylor izahay, niara nivavaka izahay mba hatanjaka tsara i Gaylor miaona amin'ny dadany. Rehefa tonga tany izahay dia nijereny Gaylor ny dadany ary noresahany hoe inona no lazainao tamin'ny Papa, c'est Mike. Mike. Papa Mike. il lui a dit hoy izy taminy fatatrao ve izao, dia hoy dadany hoe ye zanako ianao, dia hoy indray izy taminy ary fatatrao ve ny anarako, fatatrao ve ny anaran-janakao. Niondrika fotsiny ny dadany fa tsy fantany. Naka fotoana manokana ny resaka izy mianaka avy eo. Nifanakalo hevitra miaraka tamin'ny vadiny vaovao ilay dadany amin'izao. Mitady vahaolana amin'ny andraisana ny Gaylor any aminy. trouver une autre solution pour l'accueillir. De l'eau dans la maison. Misy rano ao an-trano. Teny amin'ny mamanao angamba no misy rano ao an-trano, fa aty amin'ny dadanao mety tsy hisy. Toi tu veux aller chez papa? Te hiaraka amin'ny dadanao ianao sa amin'ny neninao? Kende na papa, na maman. Na papa. Na papa. Te hanana dada va ianao? Alors il s'est Tena nanomboka nitomany izy fa rehefa hita ny tondra taratasy ny dadany sady mahay manoratra dia hoy izy mahay manoratra sy miteny frantsay ve ny dadako, dia navelany tao anaty fahantrana be izaho sy ny mamako. Tsy mampianatra mamaky teny sy manoratra izy. Tena maniry ny hiverina amin'ny rainy mihitsy izy mba hianatra mamaky teny sy manoratra. Zazalahy 7 mitovy amin'ny Gaylor eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 12 taona no raisina sy karakaran'ny akany ndako Yabiso ity isan'andro. Afaka misakafo ao izy ireo, tsaboina, manasa ny lambany ary manaraka fampianarana mamaky teny sy manoratra. La mission d'abord ici est Ny andraikitra eto dia ady, ary ny ady voalohany atao dia ady amin'ny fahantrana. Ady ho an'ny fotra mandringana ny mahaolona. un visage humain. Quand une mère abandonne Tsy foto-pisainina afrikanina na foto-pisain'ny olombelona izany hoe reny manary zanaka izany. Fa matoa tonga amin'izany ny olona dia satria tena efa latsaka ao anaty lavaky ny fahantrana. Tanteraka ka samy manavitra ny tenany. pauvreté où tout le monde en est réduit à sa propre survie et ce combat Ary tena tsy afaka manome mihitsy ianao raha tsy efa mahafantatra fa efa nomen'Andriamanitra zavatra iainana. le Seigneur me donne de quoi vivre. Pour moi l'un des plus beaux Ny témoignages tena ohatra velona tsara indrindra ho ahy dia ireto reny manolo tena ahandro ny sakafon'ireo ankizy miaina eny an-dalambe ireo isan'andro. Ohatra ny vehivavy rehetra eto amin'ny firenena ihany izy ireo ary mety tsy manana sakafo omenany fianakaviany any an-trano koa. famille. Et pourtant Nefa dia mifandimby tonga mahandro ny sakafon'ireo isan'andro ry zareo satria mbola mahantra kokoa no ry zareo ireo ankizy ireo. plus démunis. Je crois que c'est l'abbé Pierre. Raha tsy diso aho dia Abbé Pierre no niteny izao hoe tafavoaka ny fahantrana ianao raha mahavita mikarakara olona mahantra noho ianao. Ces enfants-là Manovanay amin'ny zavatra maro ireo ankizy ireo. forment en beaucoup de choses. Vraiment. Ils nous Manovanay transforment amin'ny la alahelo. vitesse. Quand mon mari Rehefa maty ny vadiko dia je me suis nahatsiaro very mihitsy aho. abandonnée. En venant à l'église, Rehefa makany am-piangonana aho taloha dia isan'alahady ihany no mivavaka ary tsy mba manao na inona na inona mihitsy.
quand il est décédé. Rehefa maty ny vadiko dia hitako fa tsaratsara kokoa ny manolotra ny tenako manontolo hivavaka ho an'Andriamanitra sy anampy ireo ankizy eny an-dalambe ireto. Dia nanomboka nanampy ny hafa aho nanome fifaliana ho ahy izany. Ça m'a donné beaucoup de joie. Pour qu'un enfant tienne dans la rue, c'est tellement pas le lieu. Tsy toeram-pivelomana ho an'ny ankizy velively ny lalana ary voatery ho herisetra no hivelomany. Raha tsy minia miverina ho zazakely, izany hoe miantehitra amin'ny olon-dehibe dia mijanona ho herisetra izay manasaraka azy amin'ny tontolon'ny olon-dehibe izy ireo. Quand l'enfant vient vers nous, Rehefa manantona anay mangataka tambitamby fotsiny ireo ankizy ireo minia miverina ho zaza dia fantatray fa nisy zavatra kely azo ary io no fototra fanombohana ny famerenana azy eo anivon'ny fianakaviana. et que quelque chose peut commencer parce qu'alors on peut viser la réinsertion. À ce moment-là, nazaki na Nametraka olana lehibe ho ahy ny niara-ny aina tamin'ny gloire taloha. Ahoana ny alatan'ny ray aman-dreny izany? supporter yango ezata. Naza kovanda na lemba embu. Me nazaki kokende na ministère moko Tany na- Limbaya aho no nipetraka ka lasa nifindra tany amin'ny fikambanana Kasavombo. Papatiala no mpiandraikitra io fikambanan'io. Papa Nchala. Na banda kokende na gloire na ministère wana. Nakany amin'io fikambanan'io izahay sy gloire satria mila alana démonie izy. Kati na mwana. Naza kosala nini? Inona no nataoko any gloire? Tena nanao adisoana be vava tamin'ny zazo io aho no roaky tao an-trano izy satria mafy loha ary lasa natory teny amin'ny trano rava teny. Voendrikindry eo mpamosavy ary lasa nipetraka teny an-dalambe gloire nanomboka tamin'ny jona 4 Olombelona aho fa tsy biby ary fonofo ny ahy fa tsy fo vato. Taloha aho dia naniry ny hianatra ary tsy nieritreritra ny aina ety an-dalambe mihitsy. Matoa aho tonga ety an-dalambe ety opain'ny mamako foana aho dia lazainy fa tsy misy tia ahy na iray aza ao amin'ny fianakaviana. Tena manahirana ny saiko mihitsy izany. Dia nanomboka niatakataka aho mba tsy handrebireby azy ireo. Alohan'ny andehanako dia izao no teneniko tamin'ny mamako. Andeha aho nefa fataro tsara fa isy olona hafa any andohan'ny sara amin'ny mpianarako ary ho ampian'Andriamanitra aho. Izaho miteny azy amin'izany anefa mbola tsy fantatro mihitsy izay toerana alehako. Gloire, nous l'avons. Teo amin'ny rond-point Ngaba no nahitanay ny gloire. Rehefa tonga teto amin'ny ankany izy dia nohenonay ny tantarany. Et du coup, on a fait cette visite. Tonga dia hitanay ny fianakaviany ary hitanay ny reniny. On a trouvé la maman et on a commencé. Nanomboka nanao fanelanelana izahay nandritra n'izy mianaka amin'ny famelaheloka. Et l'enfant et sa maman en fait. Tango baye, jour bayaka baye okutanga nazosala. Nanao zaridaina teo tokotany aho tamin'ny zareo nandalo tany amiko. Sindra nitodika aho no nahita lehilahy anankiray miaraka amin'ny gloire. Bazoya Nathalie ona gloire. Natahotra aho, tena natahotra mihitsy. Frère Arnold no niteny tamiko hoe mama aza matahotra. Mama kobanga te. Nantana izy avy eo hoe mama mba zavao amiko hoe nialan'ity zazy ity tao an-tranony sy nahatonga azy eny an-dalambe eny. Dia notantaraiko azy daholo nazavaiko taminy ny fomba nandroako azy tao an-trano. Nangataka famelana tamin'ny janako lahy aho satria tsapako fa nandratra azy ny zavatra nataoko taminy no nahatonga azy ho segie. Nanomboka tamin'ny janoary 4 no niverina niara-mipetraka tamin'ny mamany sy ny zanitry ny Igloire ao amin'ny tanànan'ny Selambao. Nangataka famelana tamiko ny mamako ary namela azy koa aho. Izany fangatana famelana io no nanome fifaliana hiverina aty an-trano sy hianatra indray.
activité mosusu nasala jardin. Ny zavatra ataoko anankiray koa dia ny mikarakara zaridaina. Mivavaka amin'Andriamanitra aho ny amin'izany. Andriamanitro, ampio aho mba hahita toerana ahafahako manao zaridaina. Ary rehefa afaka mivarotra ny vokatra, aho dia mba afaka mividy zavatra. Nohenoin'Andriamanitra ny vavako. Noresaiko tamin'ny namako Oda izany, dia hoy izy tamiko, raha tiany elahy hiasa isika dia aleo aloha isika hiresaka amin'ny dadako. Dia nandeha izahay. Amin'izao fotoana izao dia miara-miasa ao amin'ny zaridaina anankiray izahay. Amin'izao fotoana izao io akany ndako Yabiso io dia afaka mamerina ankizy mihoatra ny 20 eo anivon'ny fianakaviany tato anatin'ny 2 taona. Tsy lavitra io akany io ilay sekoly Masimbavy Kristine miorina ao anatin'ny 2 taona monja noho ny fifandraisan-tanan'ny olona marobe eo amin'ny firenena sy ny tambajotra piralahiana mahagaga. Sy ny fiantohana amin'ny Frantsa sy ny Repoblika Tseky. Mandray mpianatra mihoatra ny 250 ao amin'ny Karabola, fanabeazana fototra ary professionnel isekoly io amin'izao fotoana izao. Nous avions beaucoup de filles. Betsaka loatra ny tovavy ny renireny tsy manao ninonina ity an-dalabe eny isan'andro. Izany no mahatonga ny voka aloha loatra. Nefa rehefa voakarakara izy ireo dia afaka omena asa mba ahafahany mivelona. Et qu'ils puissent gagner leur vie normalement. Ho anay dia tokony ho mendrika amin'ny fikarakarana tokantrano ny tovavy ka hay mitantana tsara ny tokantrano. La reconstruction, c'était pas que les bâtiments. Ilay fananganana nataonay dia tsy ny trano fotsiny, fa niezaka nanangana ekipa pedagogika firalahiana ny mpampianatra miara mivavaka sy mifampizara ny zavatra iainana miaraka amin'ny reto ankizy reto. Manangana pedagojia ny firaisan-kina. Ny fanontaniana iray apetraka koa dia ny ananan'ireo mpampianatra ireo karama ampy tsara mba tsy handaniany antsasaky ny fotoana ny tadiavam-bola amelomany ny fianakaviany. Tanora frantsay mpikambana ao amin'ny firalahian'io mpampianatra io i Lucie. Efa volana vitsivitsy izao no niarahany tamin'ny communauté tao Kinshasa ao anatin'ilay tetikasa jet tanora antanin'olona. Rehefa miaraka amin'ireo ankizy ireo aho dia manome ahy mihoatra izay omeko izy ireo ary eo vao takatro mazava izay lazain'ny evanjely ary miana amin'ny Kristy aho. J'ai l'impression que izao dia mieritreritra mihitsy hoe Andriamanitra no manamboatra ity vatana iray ity dia ny communauté nantsoiny ny sambatan'olona mba ahafana miantsoroka ity iraka ity miaraka. Ao amin'ny communauté du chemin neuf olona 520 amin'ny firenena 9 samihafa no mipetraka ao amin'ny quartier Rigini any Kinshasa. Lahy sy vavy, pretra, nanoka tena tsy hanambady ary fianakaviana no nifidy sy nanolotra ny tena ny hanompo ny fiangonana hanaradian'i Kristy mahantra sy be fanetretena. Niona tamiko Andriamanitra ary izao koa niona taminy. Nanampy ahy amin'ny asako ny vavaka, indrindra amin'ny fiarana amin'ny ireny ankizy miaina eny an-dalambe ireny miaraka amin'ny senge. Ny vavaka no tena manome ahy hery ary ao anaty hijanona hiaraka amin'ireo ankizy ireo. De rester auprès de ses enfants. En venant ici, en traversant de l'autre rive. Avy any Congo Brazzaville aho nametra-panontaniana betsaka momba ny fiainako aty aho alohan'ny nandehanako taty ary tsapako fa eo anivon'ny fiarahamoninay amin'ny samy hafa firenena dia misy olona anankiray izay mitarika anay dia i Jesoa. Qui nous attire, c'est Jésus. Ny zava-dehibe manandanja indrindra amiko dia ny fahafantarako fa afaka mianteritra amin'ireo rahalahiko aho ary tsy mandeha irery. Tsy izaho irery no miezaka mandroso fa miara-mandroso amin'ny rahalahy sy anabavy aho.
La vie communautaire, c'est un trésor. Ny fiainam-piralahiana dia tena arena sarobidy nefa koa arena marefo ary marina fa maka fotoam-piralahiana matetika izahay fotoana ifamelana satria fantatray fa io fifanaikem-pihavanana misy aminay io dia antoky ny aina tokoa. Antoky ny aina ho an'ny tsirairay ary indraindrindra ho an'ny iraka nankinina Andriamanitra taminay. Noho izany io fifamantorana io dia mila tandrovana isanandro isanandro. Il faut prendre soin jour après jour. Izany nahatonga ny Masira Eliane avy any Côte d'Ivoire ho mpiandraikitra voalohany ny tranon'ny communauté nanomboka tamin'ny volana septambra 2020. En arrivant ici, tonga teto Kinshasa aho ary rehefa mijery manodidina ny olona ny zava-misy dia manao fanoharana any amin'ny hitako any amin'ny fireneko foana. Elle me dit mais dans mon pays c'est pas comme ça. Dia miteny foana hoe tsotran'izao mihitsy ny any amin'ny firenenay. Rehefa mahita fomba fiakanjon'ny ankizivavy sasatsasany aho dia hoy aho hoe mahagaga tsy azo atao izao any aminay. Dia tena mora amiko mihitsy ny mampitaha sy ny mitsara. Dans la comparaison ou dans le jugement. L'autre chose c'est que ny anankiray koa dia miresaka amin'ny zavatra iainanay izahay ireny fangatahana ireny. Marobe ny fangatahana satria izahay masira. Marina fa iomehezanay izany. Misy fotoana dia tena mora tokoa ny mitsara. Ce qui m'a aidé en fait à changer mon regard. Ny nanampy ahy anovan'ny fomba fijeriko ny zava-misy dia ny fisihan'ireo anadà teratany eto miara-miaina aminay ao amin'ny communauté. Dans la communauté en fait. De savoir que j'avais des frères. Ny fahafantarana fa manana anadahy avy eto an-toeranao amin'ny communauté dia hoy aho hoe tena tsy tokony resaka toy izany ny fireneny aho mba ho fanajako azy. Misy fifanajana tokony hatao. Et je me souviens que dia tadidiko tsara fa izay no nahafahako mangataka famelana tamin'ireo anadahiko congolais. Dia ny fomba fitenenako ny zavatra hitany masoko dia izay no nanova ahy sy nanampy ahy hanova ny fomba fijeriko. Ça m'a aidé à parler de la situation autrement en fait. Et le fait de savoir aussi que mon pays ary ny fahafantarana koa fa any amin'ny fireneko any Côte d'Ivoire dia mandalo fotoana miady nanampy ahy ny tsy hevitra ny tenako ho lehibe izany. Marina fa i Côte d'Ivoire raha mihoatra amin'ny Congo Kinshasa dia lehibe tokoa. La Côte d'Ivoire c'est important. Et d'une certaine façon inconsciemment si tandrotandroko akory dia tsapako fa manana fieboebona ao anatiko ao. Mieboebo aho satria ivoiriana ary mianatra mijery ny toe-javatra amin'ny fomba hafa manoloana ny zavatra iainan'ny Côte d'Ivoire. Nampiena ny fizahozahoako izany. Ça baissait un peu mon orgueil en fait. Nianatra ny nanetry tena aho satria naiza ny firenenao na samy miainao anatin'ny ady ny korotana ary asarotana daholo dia tsy tokony ho toe-javatra eto République démocratique Congo aho no tsaraiko satria hita any amin'ny firenenako ny zavatra iainaneto mety mitovy ny fitrangany nefa dia mitovy ny endriny. J'avais à respecter ce que je voyais. Tokony hanaja ny zavatra hitako aho ary tokony hoentiko amin'Andriamanitra fotsiny ny zavatra hitako. L'amitié avec Jésus. Ny fihavanana amin'ny Jesosy dia ambony lavitra noho ny aiko. Ny fihavanana amin'ny Jesosy dia ambony noho ny aiko. Teo ampivavahana aho no ieniko miakatra ao amiko io teny io. Gaga aho tamin'ny voalohany ary ny teny hoe Andriamanitra aza manararoatra kosa efa nomeko anao ve ny fiainako manontolo dia mbola ho ambony noho ny aiko ihany ny fihavanana aminao tsy misy kosa izany. C'est impossible quoi. Mais il y a quelque chose qui me dépassait parce que zavatra tsy azoko noarana mihitsy fa nisesika tao anatiko io teny io. Fotoana fohy tamin'izay dia izao mihitsy no ny teny io teny io
ny fihavanana amin'i Jesosy dia ambony lavitra noho ny haiko. Beaucoup plus importante que ma vie. Et plus je le disais, plus Arakaraky ny namerenako azy no nahatsapako fa misy marina tokony hiainako ao anatin'io teny io. Tsy afaka ny tsy hanaiky aho. Rehefa tonga tato an-trano dia nandramako ilay izy. j'ai vraiment vérifié. Nous sommes souvent Matetika izay no mahazo fangatahana. Misy olona tonga mandondona foana eo aminay mangataka fanampiana satria nona izy ireo na mila vola dia manome vola izahay na sakafo. quelque chose à manger. Nefa tsapako fa arakaraky ny hanomezanay no mampitombo koa ny olona mandondona eo ambaravaranay ary matetika dia ilay efa teo ihany no miverina intelo, inefatra, indimy. Manomboka mahatezitra izany avy eo. Rehefa tezitra aho dia nanomboka nanana fahazarana tsy nanome intsony nefa navesatra ny eritreritro izany. Dia tsapako fa mila mitady ilay fisian'Andriamanitra ato anatiko aho. À l'intérieur de moi-même. C'était nécessaire en fait, cette solitude du cœur. Nilaina mihitsy izay fahaverezana tao am-po izany satria tamin'ny fotoana fahabangana io indrindra no namatoran'Andriamanitra ahy taminy mba hisy firaisana tanteraka amin'ny hafa mba ahafahako mandeha makany amin'ny olona ivelany. Izay no angatahan'Andriamanitra amiko. Ce n'était plus de la générosité, c'était pas de donner. Tsy hoe malala tanana intsony zany hoe ny manome satria tsy afa-manoatra fa tezitra. C'était l'agacement, comme j'avais dit. Fa ny zavatra nangatahiny tamiko dia ny fanekeko azy satria ny fanekeko azy no mampiray ahy amin'Andriamanitra. Ny fanekeko no mametraka ahy eo amin'ny tiavan'Andriamanitra ahy sy amin'izay ilany ahy koa. Là où il avait besoin de moi. Et c'est là que ary teo no nahatsapako fa nasain'Andriamanitra handray fotsiny ilay olona aho satria olona io. En tant que couple, Izahay mivady dia nifidy ny hanaradian'i Jesosy. Dieu nous a tout donné. Nomen'Andriamanitra anay daholo ny zavatra rehetra, ny aina, ny zanaka. Bertie sy Ignace Beloueme dia samy mpampianatra ao amin'ny tanàn'ny Nkalamu, miara-dalana amin'ny communauté du chemin neuf izy ireo, miaraka amin'ny zanany roa. j'ai participé au GMJ de 1997 en France. Tamin'izao namonjy ny JMJ tamin'ny taona 570 tany France dia ilainay nitohako tao Argenteuil tao Paris no nampiantrano ahy satria aho mbola tovovavy tamin'izay dia niantso tovolahy iray izy. À ce moment-là, j'étais fiancée à Ignace et l'homme est arrivé. Naniry ny angataka io vady ilay tovolahy dia tonga io lehilahy io ary nangatahany aho nefa hoy aho hoe efa misy olona manana vinavina ny hiara-miaina amiko. Niomezandry zareo aho tamin'izany satria dia nisy korontana be tany amin'ny Congo tamin'izany. Tamin'izay fotoan'izay dia nisy mpihira Congolais nanao hoe mafana loatra aty Afrika ary paradisa any Eropa, afo be aty Afrika. Nametraka io fanontaniana io tamiko foana ry zareo, andeha hody any amin'ny afo be ve ianao nefa efa tonga aty amin'ny paradisa? Dia hoy aho hoe aleoko mody any amin'ny afo be miaina am-pilaminana satria tsy mandry ny saiko raha aty. Parce que j'aurais un problème de conscience. Donc j'ai dit catégoriquement. Dia nandahan-kitsirano aho. Tsy azony zareo mihitsy izany. Ny zavatra irin'ny rehetra amin'izao fotoana izao dia ny mandeha voyage, miala any Congo, miala any Afrika makany Europe. Quitter l'Afrique pour aller en Europe, mais ça ne m'a pas plu parce que j'avais déjà. Nefa tsy tiako izany satria efa nifamehy toky tamin'ny Ignace izay ity anilako ity aho ary hitako fa milamina ny fiainako eo amin'ny fiainana miaraka aminy. À ses côtés. Et je suis à l'aise. Tsy manana nenina mihitsy aho nanday ilay mariage tany Europe. D'avoir refusé ces mariages-là en Europe. Moi, je crois que si tout le monde se met. Mino fa raha samy mitiany tanindrazany ny rehetra ary miasa tsara araka ny tokony ho izy dia manana fahatokisana fahandiany zavatra rehetra. Jesosy ny vahaolana satria izay rehetra mino an'i Jesosy dia lasa olom-baovao.
il devient une personne nouvelle, c'est-à-dire que izany hoe tsy manao toy ny taloha intsony izy fa ny ataony rehetra dia ataony ao amin'ny Kristy. Raha mino an' Jesosy daholo ny olombelona rehetra ary miova fo dia ovan'i Jesosy ny fo rehetra ary anova an'izao tontolo izao izany fo izany. vont transformer le monde. Ho an'ity volana ity dia iray amin'ny tenin'ny Masera Eliana isika ary manolotra anareo hivavaka ho an'ity firenena République démocratique an'i Congo. J'ai appris à beaucoup observer. Nianatra nandinika ny zavatra rehetra aho, variana loatra aho matoa tsy mijanona sy mandinika ary mametra-panontanianahy amin'Andriamanitra izany. Et je me souviens que mampametra-panontanianahy amin'olombelona ary tadidiko fa matetika aho no miteny hoe Andriamanitra, ity olona ity dia raim-pianakaviana, jereo ny toerana misy azy. Ity renim-pianakaviana ity koa dia jereo ny toerana misy azy. Dia mipololotra ao am-poko aho ny vavaka ho an'ilay lehilahy iny sy iny vehivavy iny ary dia mametraka ambavaka ny zavatra hitako rehetra aho. pour ce que je voyais. Ny tenin'Andriamanitra amin'ity volana ity dia ao amin'ny evanjelin'i Luka toko 4:9-10 ka hatramin'ny 12. Io tenin'ny Isaia mpaminany no tononin'i Jesosy atao amin'ny sinagoga ny Nazareta. Io no fototry ny antson'ny communauté en chemin neuf sy ny fraternité œcuménique internationale. Ny fanany Jesosy no ato amiko satria nanositra ahy hitory teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy, naniraka ahy hitory ny fandeferana amin'ny mpifantotra izy sy fampahiratana eo amin'ny jambo hanafaka izay nampahoriana. Ohatra ny Lucie sy ireo tanora maro amin'ny firenena samihafa, azo atao koa ny mandeha manao hiraka mandritry ny iray na roa taona miaraka amin'ny communauté du chemin neuf ao amin'ny tetikasa fanoloran-tena iraisam-pirenena JET. Amin'izao fotoana izao ny JET dia miaina miaraka amin'ny communauté ary miasa ho an'ny tena sahirana amin'ny firenena 12 eo eo. Raha te handray anjara amin'ny asan'ny communauté du chemin neuf aty Afrika na any amin'ny firenena-kafa izay efa misy azy na hanoana arabola ny asa dia afaka mifandray aminay ao amin'ny netforgod@chemin-neuf.org. Ny fanomezana arabola dia azo alefa amin'ny seky ao amin'ny anaran'ny communauté du chemin neuf amin'ny adresy hitanareo eo amin'ny horonan-tsary na amin'ny virement